Zay ny amin'iny fa manao ezaka ho fampiroboroboana ny fiteny anglisy eto Madagasikara ny fikambanana. Rotaracta Ilo Ivato mba ahafahan'ny tanorampahandraharaha manamora ny firotsahany eo amin'ny sehatry ny asa. Ny farana ny zoma teo ny fifaninana no totosainy mikasika indrindra izany fiteny anglisy izany. Fifaninanana ara-kolotsaina manodidina ny fiteny anglisy no nototosainy ny fikambanana tanora Rotaract Ilo Ivato toanan'ny Rotary Club Ivato. Sekoly fampianarana ambony tsy miankina maro no nifanintsana ka ny famaranana izany no nataony sabotsy tolakandro teo tetsy amin'ny American Center. Tafiditra ao anatin'ny sorodalana entin'ny Rotaracta Ilo Ivato mampandrosy ny fahaizana amam-pahalalan'ny tanora moa izany ka ahafahan'izy ireo mitondra ny fahaizany eo amin'ny asa fampandrosoana ara-toekarena indrindraindrindra. Izany no nanentanan'ireo mpikarakara ny hetsika an'ireo tanora rehetra tsy akanavaka hiditra amin'ireny foibe fampiofanana ny teny anglisy ireny. Izao hetsika izao moa dia nirahan'ny Rotaracta Ilo Ivato nanatontosa tamin'ny English Club, ny masovoin'ny Etats-Unis eto amintsika, ny American Center, ny Access Bank ary ireo sekoly ambony tsy miankina maro.